Ya ehe, io moa zany enareo zay nanao an'ity boky kely ity a, Music Hall, mankasitraka anareo ny mpanao mozika Jaojoby satria tolo-tagnana no ho azo avy aminazy ity ary ny fampivoaragna ny fampandrosoagna ny mozika malagasy voalohany izay no ahazo tombony aminazy ity. Enga anie ho lava andro ivelomagna nareo a, ary tegna mirary fiara-miasa aminareo a ny ambatako. Mankasitraka.